Arahabaina ho anareo Monsieur le Président, ry filoham-pirenena efa daty. Arahabaina tonga soa ato amin'ny studio, avy hatrany dia mandraisa micro. Fa hiarivazovazo amiko eto nareo, ka sokafy tsara ny feo. Dia mba kozio anay izay tena zava-miseho, aza menatra fa tonga dia reveo. Lazalazao ambarabarao, tabatabao ampitapitao, izay zavatra ao am-ponareo ao. Lay gidragidra tsakitsanina, tsy mety mampilamina anareo efa tramtsamma. Dia mba lazao anay, tantarao anay, ambarao anay izay tsy milay. Reo ady alika, tatasika, fikafika, politika, amboarintsika anaty mozika. Androany nareo mba manao revina artista, ka ataovy tsara le frista. Fa saingy zao, aleo aloha alamina tsara, zay vao atomboka ny tantara. Aleo hiteny aloha zay efa soara soara, dia ianareo tanora ao afara. Dia reveo am-pifaliana, samia mampiady rima, ampiakaro tsara ho ale ambiance. Manisa telo aho, dia omena anareo ny sehatra, dia mandeha tsirairay isaky ny mouvance. Ok, ao tsara, erreur, un, deux, trois. Ry vahoaka malagasy, zaho mba henoy, n'inon'inona mitranga, ny fiainana mitohy. Raha ny fijeriko azy toa manjavozavo Madagasikara, tompoy dia tiavo. Ha! Miady rima iny. Rombo, rombo. Ny lohako maranitra masetriko anareo, za tsy mbola hantitra, ny pompiko jereo. Mialà ianao Céline nanaovako azy. Ny saiko izay salanitra nasehoko izao, za hoa tsy mbola antitra, ny pompiko izao. Sophie, izao, izao. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Rombo, rombo, rombo. Rehefa nandinika ny saiko, saika latsaka ny aiko. Ireo zanako ampiako, i Céline, i Céline asehoko anareo fa mbola tiako, tiako, tiako. Raha mbola eo i Céline, tsy maintsy miakatra ny feeling. Mbola mahavita pompy, adiny iray non stop. Sa ahoana Céline? Oye, oye. Ahoana Céline? Oye, ay ve raha misy eko ty lasa pompiste. Oye, oye, sady mahay mifriste. Oye, oye, eh. Ha, vadiko ty artiste e. Zaho aty, gasy zaho, ho avy aty, vetivety aho. Za zo no tena hendry, zoky be diplôma, tokony ho antsoina, antsoina satria fanao gitary vato vily am-bava amin'ny fotoanan'ny lera, mirevy ampamoaka ny mpanao aferafera. Efa ela izay sy Terezy, niodikodina nivezivezy, niara-nitaingina bisikileta tamin'ny Villa Elisabeth. Raikitra ary ny ampamoaka ny sécurité nitsoaka, izay sy Terezy nandiroaka. Izay sy Terezy tsy nitsoaka, ny kilaotiko efa goaka nefa tsisy basy mipoaka. Za zao efa sasa-miandry, efa tsy hita fandrimandry. Tavela tao Ivandry, efa lakelio tao mandry. Sorobilana mipoaka, efa reraka ny vahoaka, dijadijaka sy toaka. Ny vorontsiloza tsy mety manatody, fa nisy nanongotra ny volombolo amin'ny elany. Inona no jerijerena, janga mpanakarena, ramasady andaonao seul seul. Satria fa, satria fa, qu'est-ce qu'elle a ma gueule? Quoi ma gueule? Qu'est-ce qu'elle a ma gueule? Quoi ma gueule? Qu'est-ce qu'elle a ma gueule? Ma gueule? Tena tsy faly aho, tsy faly aho, tsy faly aho, tena tsy faly aho, tsy faly aho. Tena efa ela be aho zay tsy nahita mofo gasy, tsy nihaona, tsy niresa, tsy nahita an-drapasy. Tena ela mihitsy aho tsy nihinana sakamalao, fa any aty Afrika Atsimo tsisy afa-tsy ny lalao. Isan'andro zaho dia lalao rugby. Tena isany ve tsy malahelo ahy mihitsy e? Za anie te hody e, fa atao misy blème. Le hoe dada mody, atao nivadika ve ny M? Le eny amin'ny tamboho zany ry lalao a. Aza varimbariana eo aho tena, raha tena mitady hoa tena, raha tena mitady mpanakarena, aza ohatran'ny mihenahena, fa dada jerena e, aza matahotra, nonoy fotsiny ihany, te hihinana yaourt, vitantsika izany e, vitantsika hoa. Ampidino any tongotr'elah, raha izany dia andana mi-pas. Ah, c'est toi, je sais très bien parler anglais, ne me prenez pas pour un con, je sais parler aussi la français, pour preuve, voici la pont, voici la pont, tahatezana, tena sérieux aho fa azo imehezana, colonel, sambory io, na la pont na le pont ça veut dire tetezana, sahiko ny milaza aminareo f'efa vonona aho hatramin'le teo, nandehanako bisikileta ary io. Na ilomanosako aza tongako io. Na rovina na rovina. Tena sérieux tamin'iny a. De Ry vahoaka malagasy, classe tompokovavy, aleo isika hiaraka hitsinjo ny ho avy. Akanga tsy amanorana zay milaza ankoatr'izay. Nga moa zara hoe boay kely de mahasosotra. Mamporisika anareo aho de andao hiara hikosoka, hikosoka ny ratra ny firenena. Manao antso avo aho ho anareo mianakavy, na foza orana na pirina na hoe ramanavy, na salama na en forme na marary na manavy. Andao hiara hikosoka tompokolahy sy tompokovavy. Ho ampiadanintsika i Madagasikara, ho reharehan'ny taranaka sy zanaka amam-para, ny raharaha rehetra ho atao mangarahara, ireo zandary miaramila ho voakarakara, ho tolorana akanjo, ho tolorana fiara, fokorina daholo ireo tsy valahara, marivorivo saina, manao fijery maramara, indrindra ireo mpanao politika izay efa soarasoara, izay ilay tarigetra ka aoka zava-tsara, aoka zava-tsara, tsara. Tô mifangarongaro any lesy ny lahy e! De rehefa mirava mba ataovy manaraka ta. Misaotra betsaka anareo monsieur le président, mankasitraka anareo efa ta. Nareo efatra mitsam de samy mahay, mahay manao freestyle milay. Fa na Rajoelina na Zafy na Ravalo na Ratsiraka de samy bandy misy inspiraka. Fa ny andrasanay, angatahanay mba manaova dona kely amizay. Zay.